fifaliana indray tomboko lasy tomboko vavy no hiarabako anao amin'ity takariva ity manjoy ny fahitalavitra ma-TV ary manasa ampitiavana anao anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. No tanterahana tao Antsirabe ny filan-kevitry ny gouvernemanta ho toy ny fivoriana fanao isan-kerinandro ao amin'ny lapan'ny Mazoarivo ka andinihana ireo raharaham-pirenena tsy afa-miandry izay notarihan'ny Premier Ministre lehiben'ny gouvernemanta Antsay Christian. Tamarany Premier Ministre nandritry ny filan-kevitry ny gouvernemanta notanterahana tao amin'ny Ankimilina Antsirabe ny sabotsy teo fa na dia ao amin'ny katoky ny farany taona azy isika izao dia mbola maro ireo fanavaozana tsy maintsy atao eto amin'ny tany sy fanjakana ary ilana fandiniana sy famakafakana lalina izany indrindra no nisy ny fivorian'ny gouvernemanta ny sabotsy teo eto Antsirabe. Isan'izany fanavaozana izany mba hisy ny fandriampahalemana izay lara-pahamehana tokoa ny fanavaozana rafitra eo anivon'ny tafika toy ny fametrahana ny état-major telo manampy ny état-major des armées fotsela ihany koa napetraka ny zone de défense et de sécurité ary ireo rafitra isamparitra na ny délégation militaire régionale manomboka ihany koa ny fametrahana ireo bataillon maromaro ka tsy maintsy mila fandiniana izany nodinina nandritry ny filan-kevitra ny sabotsy teo ihany koa ny lalàna mifeny jeu d'argent na ny jeu du hasard izay efa tamin'ny taona raika amby fitopolo sy sivanjato sy arivo no ampiasaina amin'izao kanefa efa tsapa fa tsy mifanaraka intsony amin'ny toejava misy izany efa miamivoatra tokoa izy ireny raha tsy ilaza afa-tsy ny amin'ny sehatry ny internet izany indrindra no tsy maintsy hanavaozana ny lalàna rehefa mifeny kilalao rehetra izay mampiasa vola izany no atao dia mifanaraka amin'ny sy manaja ny soatoavina malagasy. Fantatro roa fa atao anatin'ny fotoanan'ny fiobona sy ny amena ara-pahasalamana regny tsy afaka ny asa mitokony izy loatra ny amin'ny fivoriana satria tsy maintsy amin'ny visioconférence dao no nanaovana azy. Ny raharam-pirenena tsy afaka miandry ary amin'izao fotoana izao na dia mamaramparana ny taona zany atsika dia tsy maintsy mijery foana inona daholo no fanavaozana maro isan-karazany réforme be dia be izay tsy maintsy ataontsika eto amin'ny nivon'ny tany sy fanjakana. Anisany manitsy ny rafitra eo anivon'ny foloandatsika amin'izao fotoana izao na anivon'ny tafika malagasy efa nanomboka atsika tamin'ny fametrahana ny état-major anankitelo manampy ny état-major des armées efa nametraka atsika ihany koa voatsela teo ny mahakasika ny zone de défense et de sécurité na ZDS sy ny fametrahana nyreo rafitra isamparitra nanao hoe ny délégation militaire régionale manomboka atsika mametraka ny bataillon vaovao maromaro zany tsy maintsy mila fandinina zany rehetratra zany ao anatin'ny fanitsina ny rafitra eo anivon'ny tafika malagasy. Marina fa ny Ankimilina dia miavaka noho izy namoaka manambonahitra malagasy vahiny maro no safidiana manokana ity toerana ity no izy toerana fanovozam-pahalalana ka ahafana mandinika tsara ny fiainam-pirenena. Marina fa amin'ny toeram-panjakana azy dia tsy misy fandaniana manokana natao amin'izany sy fikarakarana izany. Miisa enina ny fifanarahana iraisam-pirenena vitan'ny Madagasikara Sonia ny taona 2024 eo amin'ny sehatry ny asa. Nanamafy ny ministry ny asa Ranampy Gigel nandritra ny fidinana ifotony tany Vakinakaratra fa mbola maro ny fifanarahana tokony mbola oso ny aviny saingy ny ato vokatry ny aretina COVID-19 maneran-tany. Fifanarahana iraisam-pirenena eo amin'ny sehatry ny asa misa enina no vitan'ny Madagasikara Sonia ny taona 2020 sy 2024 samy voakasika fifanarahana eo avokoa na ny asa-panjakana na ny sehatra tsy miakana tsy maintsy mandalo pitsopitsony maro anefa vao vitany fifanaovan-tsony mba ahafahana mampiatra ireo fifanarahana iraisam-pirenena eo amin'ny sehatry ny asa. Nilaza ny ministry ny asa Ranampy Gigel nandritra ny fidinana ifotony no tanterahana tany Vakinakaratra fa mbola maro ny fifanarahana tokony mbola hosoniavina nefa mbola tsy vita vokatry ny aretina COVID-19 maneran-tany. Ny asa antsika Madagasikara dia nanatrika foana ny fivoriana andeha iraisam-pirenena any a Genève mikasika an'izany fiarahany asa izany. Raha tsy teny afa-tsy tamin'ny farany teo antsika dia efa betsaka ihany koa moa izany ny ratifie. Marina fa betsaka ilay mbola tsy voaratifie araka ny voalazanao teo dia efa betsaka satria tsika no ratifie betsaka indrindra tamin'ny fotoanan'ilay tamin'ny 2020 zao nisy convention anaky enina angamba ny ratifie antsika
ny 190 zay mikasika ny harcèlement ny anivony toeram-piasana dia efa manomboka ny fanadidina anaovana an'izay tsika no koa ny politika ny fanjakana amin'izao fotoana izao dia tena nanisany mihitsy sarotsiny amin'io resaka harcèlement io ny lalàna eto toerana dia efa novoazina amin'izany ary efa misy betsaka mihitsy ka indrindra ny convention internationale no ve no tsy ataontsika fa misy fepetra misy dingana rana zany vao tonga amin'ireny ratification na convention internationale zany fa efa ao anatiny eo am-panomboana mihitsika zao kasika ny mandeha makany amin'ny ratification an'izay convention. Nadritra ny fandalovan'ny ministry ny asa ny asa-panjakana ary lalàna sosialy tao Antsirabe faritry Vakinakaratra dia nisy ny fijerena ifotony sy fanaraha-maso ny fahasalaman'ireo mpiasa eo amin'ny sehatra tsy miankina vokatry ny Covid-19 miara-miasa amin'ny ministera amin'izany ny birao iraisam-pirenena momba ny asana ny BIT nojerena manokana ary nanaovana fitsidiana ny mpikirakira ny fiahiana ara-tsosialy miahy ny fahasalaman'ireo mpiasa eo amin'ny sehatra tsy miankina sy ny orinasa mpanao akanjo eo ihany koa ny fijerena akaiky ireo mpiasa-panjakana atao amin'ny faritra Vakinakaratra. Fotoana izao anarantsika ireo vaovao tapatapany amin'izao akatoko ny fety izao dia hoentitra ny polisy-pirenena amin'ny fampiarana ny lalàna ho fiarovana ny mety orozam-pifamoivoizana. Voasambotry ny polisy ny komisaria central Toliara teny anketa ny faran'ny herinandro teo ireo jola roa izay nahatratrarana basy vita gasy. Ny alarobia 9 Desambra teo kosa lehilahy iray no nosamborin'ny polisy tetsy Anosy fa nanolana ny zanabadiny zazalakely vao 9 taona monja. Entitra ny polisy-pirenena amin'ny fampiarana ny lalàna mba ho fiarovana ny ain'ireo mpampiasa lalana amin'ny lozam-pifamoivoizana indrindra amin'izao akatoko ny fety izao. Mpamily fiara misy 10 notratra ny fitiliana ka ny 7 nahitana tahana alikaola mihoatra ny tokony ho izy. Ho an'ny mpitondra moto dia 2 nahitana izany. Ho an'ny mpitondra bisikileta kosa dia 3 notratra ny polisy tsy nisy catadiopre. Mitohatra ny fitsaboana sy fitiliana ataondreo miaramila mba mitahiraka ny atsimo andreo-ponina izay hiarany ahitany any an-toerana. Ny faran'ny herinandro teo dia zaza iray 13 volana monina ao amin'ny fokotany Befaity no nentin'ireo miaramila mpitsabo hiazo aingana ny CHRD Ambosary raha hita fa voamafy noho ny tsy fahampitsakafo. Jola roa 13 sy 14 taona no voasambotra ny polisy ny komisaria central Toliara teny anketa ny faran'ny herinandro teo. Atratra niaraka tamin'izy ireo ny basy vita gaz sy cartouche chevrotine misy 7 ka efa niasa ny 9 noentina ihany koa ny vehivavy roa naman'izy ireo. Ny iray amin'ireto jola reto dia efa malaza ratsy amin'ny fangalarana cyclopousse sy vakitrano amin'ny faritry ny Andy efa ampelantanan'ny komisaria central Toliara ny fanadiadina. Lehilahy iray 13 taona nosamborin'ny polisy ny PMPM any Anosy tetsy Anosy Andy ny alarobia fa 12 ny volana Desambra lasa teo fa nanolana ny zanabadiny zazalakely vao 9 taona monja. Nanokatra fanadiadina ny polisy-pirenena rehefa naray fitarainana avy amin'ny fianakavian'ilay ankizy izay marina fa nandeha nitsoaka teny amin'ny nentoany teny angarangarana Anosy-be ny 12 Desambra teo. Efa matetika no manao ny filandratsiny amin'ity zaza ity io lehilahy io isaky ny arivariva dia asainy miantsena ilay ramadovadiny eo no natanterahany abibiny omeny 100 ariary kosa ilay zaza ary rehefa vita izay ataony ho hiatrany ny polisy. Vokatry ny fanafian-jola nitranga ny faran'ny herinandro teo tany Akazondrano no anala miantona distrikan'ny Faratsio dia olona 5 no namoy ny ainy 9 may ary 2 voatifitra tadi-baovao avy hatrany. Trano roa no kila firehatra olona 5 namoy ny ainy 9 may ary 2 voatifitra vokatry ny fanafian-jola nitranga ny faran'ny herinandro teo tany anala miantona distrikan'ny Faratsio. Araka ny tatitra nataon'ny député ny Faratsio Rasolonjatovo Honoré nambaran'ity solombavambahoaka ity fa valifaty nataona andian-jola izay efa nanafika ireo fianakavian'ireo tamin'ny volana janoary 2024 nisy raha ny fantatra dia tsy nitondra ninninona ny trano ireo jola fa dia famonoana tsotro zao no nataon'izy ireo. Nanafika tao ny jola izay jola tarihan'ny jola efa nisazy 10 taona hatramomaizana. Izany hoe ireo jola ireo zany karazany hoe nanao valifaty mihitsy satria
tamin'ny 26 janvier 2019 no efa nanafika an'ireo fianakavian'ireo izy a dia nahazo sazy 5 taona hatramomaizina sy misy 5 taona sazy miantona dia nagaga zany a ireo nahazo sazy 5 taona miatra tonga nanafika tao koa zany raha ny filaza ny fianakaviany ary misy hatramin'ny 10 tany zareo zany. Ny zavatra mampalahelo zany a dia hoe ahoana ny nahafahany reo niala tany hatramomaizina ary tsy vita zay ihany fa mirere reo jolahyreo fa manana olona ambony izay miaraka amin'izany ary anisany zavatra anairana ntsika zany na tompon'andraikitra any amin'ny fitandrona filaminana sy ny fitsarana ary ny mpiandro fonja satria ireo jolahyreo zany dia manana fotoana bedina mahery vaika satria nahitana nahitana bala latsaka tao a zay bala mitondra ny laharana 839 zany a dia rehefa nojeren'ny mpitandro filaminana dia bala na kalaknikov zany. Reo olona zay miarambona zany a dia misy ray aman-dreny lehibe niteraka mbola velona ray aman-dreny reo maty reo zany mbola velona mihitsy izy mivady hitan'ny masoko tao mihitsy zany a dia le olona maty reo zany a prala koa zany a le maty ny anankiray mananjanaka 7 fa ny zanany 9 maty tao daholo zany fa ny zanany ray any sisa velona satria io zanany anankiray io zany a natory tany amin'le zanadralany lahankely zay zaza 10 taona eo zany sisa velona dia ny 9 zany a maty tao niaraka n'izy mivady dia nisy rahalahy anankiray zany a saiky amonjy iny no voatifitra dia maty koa zany zay no nasivy an'ilay fahafatesana. Ny valo zany a maty ny dorana ny ray zany a maty ny tifirina dia mariana zany fa tsy nitondra nininy reo na hoe nanangalatra amin'ny biby fiompy na nangalatra ny fananana tao an-trano fa ny tonga amono fotsiny zay no atongavan'ireo. Olona ao amin'ny tanàna Ankazondrano Analamiantony ireo jiolana Vandoza ary rehefa voasazy tamina raharaha fanafiana sy famonoan'olona samihafa manoloana io fanafiana nafatesan'olona sivy ary famaizana trano roa io dia nanao antsoavo ho an'ireo izay manam-baovao nisy olo-mavambahoaka ny Faratsio ary nilaza izy fa hanolotra 4 tapitrisa ariary ho an'ireo izay manome vaovao. Mahaso olo-mavambahoaka ny Madagasikara izay voafidy tao amin'ny distrika Faratsio dia manao antsoavo andreo manam-baovao na iza satria tsy hijanona amin'izay atsarasy vitan'izay ihany reo jolahyreo fa mbola hitoy koa manome 4 tapitrisa ariary ny tenako ho an'izay manam-baovao isamborana an'ireo jolahy zay tena navandoza mahatsiravina ireo zany. Miantso ihany koa ny fikambanana mpanao asa soa ny fikambanana fity ary ny ministera samihafa mba hitondra ny voatsirambony tanana ho andreo ny aram-boina satria dia may avokoa ny fananan'izy ireo. Efa miroso ny fanadihadiana momba ity raharaha famonoan'olona sy fandoran-trano tao Ankazondrano Analamiantona ity ary ny fanafiana dia efa nosamborona ny akaiky ireo jiolahy natao fanadihadiana. Mahazo vahana amin'izao fotoana izao ny fivarotana ireny hani-masaka ireny na andrenivohitra zany na ambanivohitra. Tsara ihany anefa ny mitandrina fa mety avoan'ny fanapozinana ara-tsakafo tsy na izany. Toy ity nitranga tany Ambodimanga Ambatondrazaka ity tati-baovao Danio Janusia. Olona misy 13 no vao ampozina ara-tsakafo tsy na teto amin'ny fokotany Ambodimanga raha nihinana nirony sakafo antsoina hoe composé irony ny zoma 17 Desambra lasa teo. Zaza 7 taona no kely indrindra ary 17 taona kosa no zokiny indrindra. Zao dia nisy ny fidinana io fotony rehefa naheno fa misy fanapozinana ara-tsakafo tsy na teto amin'ny fokotany Ambodimanga. Dia rehefa no amarinina izany dia tena nisy tokoa io fanapozinana ara-tsakafo io. Dia amin'izao ora zao zany zahay dia
nanomboka nanao ny fizahana nyreo marary ireo ka atry ato aloha dia marary 13 ny vita ka 4 taona ny kely indrindra ary 7 taona ny lehibe indrindra trangan'le aretina moa zany a dia ny mandoso mivalana dia nahitana an'izany daholo ireo olona 13 ireo fa akoatran'izay zany dia misy le mahatsiaro tena ho mangotsokotsoka sy marary an-doha. Manazava ny tompony Gargotte fa dia ny sakafo tao aminy tokoa ireto olona misy 13 ireto. Ny zany menaka azo avy amin'ny menaka mandry vidina teny an-tsena dia nihinana teo aminay daholo le olona dia tratra daholo zany zay olona nihinana teo amin'le composé sabotsy zany vao nisy ny marary daholo teo vao mipotra daholo le izy amin'ny pasabotsy. Hatreto dia efa nahazo ny fitsaboana sahazazy avokoa ireto olona tratran'ny fanapozinana ara-tsakafo tsy nahy ireto ary tsy misy atahorana ny ainy. Tout au long de notre vie, rire nous rend plus forts. Ce que nous mangeons devrait en faire autant. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Ça sent la... Bah oui, ça sent la fête chez Batimax. Fêtez Noël avec Batimax tout le mois de décembre. Achetez au comptant et bénéficiez des remises de 5 à 70%. Soyez les 50 chanceux et repartez avec des cadeaux pour tout achat supérieur à 300 000 ariars. Rendez-vous sur notre page Facebook pour le tirage des gagnants le 24 décembre à 11h. Et surprise du Père Noël pour vos enfants au magasin. Soutenons ensemble les orphelins de l'association ACAM par une collecte de jouets et vêtements. Batimax, la qualité au meilleur prix. Taorinan'ny krizy ara-pahasalamana nahazo ny firenena noho ny Covid-19 dia nidina tany Mananjary ny Fondation BOA hitondra ny anjara birikiny amin'ny fanampiana ny mponina any an-toerana. Tamin'ny alalan'ny fanavaozana ny EPP ao Afangato sy Andovosira sy ny hôpitaly any an-toerana no nentina nanamariana izany asa sosialy izany. Tany an-toerana Mamra Samuel sy Lova Ramanantsoa. Nasipana-vaozana ny sekoly fanabeazana fototra ao Afangato sy Andovosira ao amin'ny distrika Mananjary faritra vadivavy fitovinany ka ny Fondation BOA namatsy ny asa fanamboarana rehetra. Ankizy manodidina ny 900 no sitraka ny fotodrafitrasa vaovao araka ny fantatra nandritra ny lanonam-panokanana ireo fotodrafitrasa namboarina. Asa sosialy izay mifanojo indrindra amin'ny politika ampanjakana dia ny fampiroboroboana izay ampanabeazana sy ny fahasalamana satria dia nisitraka izay asa fanamboarana izay ihany koa ny hôpitaly ao an-toerana. Ny nataon'ny Fondation BOA taty Mananjary zany a dia nanavao ny EPP Fangato sy Andovosira klasy anankifito dia misy bloc sanitaire ihany koa dia ny ankizy sitraka an'izany se klasy zany a dia latsaka kely ny 900 dia ny ankoatr'izay a ny eto amin'ny hôpitaly dia nanavao ny resaka tafo a dia ny resaka loko ary nanome la kidoro ataontsika hoe tena manara-penitra 10 isa potence le fasina sérum iny zany anaky 10 dia banc amin'ny salle d'attente dia table d'accouchement dia niezaka ihany koa zany zay ao anatin'izao fiaran-taona zao satria raha malala fa sarotra ny fotoana dia nanome zay voatsirambony tanany toy ny PPN ho an'ny ankizy rehetra ao amin'ireo PP anankiroa ireo sy ho an'ny marary eto amin'ny hôpitaly. Nanambary Ramatoa Sidika Akbarali filohan'ny Fondation BOA fa tsy atao mivangonga eto Analamanga irery ny asa sosialy ataony fa mba hisitraka ireo tombontsoa azo avy amin'ny alalan'izany avokoa ny malagasy rehetra manerana anosy. Rehefa avy nanantanteraka asa tao mampikony tokoa dia Mananjary no namarina ny asa sosialy tamin'ity taona 2024 ity. Mbola hitoy kosa izao dingana zao amin'ny taona ho avy ka omena vahana kokoa ny sehatra ara-pahasalamana izay tsikaritra fa tena ilain'ny vahoaka malagasy tokoa. Sakafo fanantenana ara-pahasalamana toy ny vary sy laoka ary ranom-boankazo no nentina nampifaliana zoky olona amanjato ny tao amin'ny Manjakaray ny sabotsy teo ho fankalazana ny fetin'ny Noely. Tsy adino ihany koa ny fanapahana mofo mamy lehibe ho marika fa mamy ny fiarahana tamin'izy ireo. Tady vaovao.
natomboka tao manjakaray ny sabotsy teo ny fankalazana ny fety noely ka zoky olona manjato no niara ny korana ka nanolorana sakafo fanantenana ara-pahasalamana toy ny vary sy laoka ary ranom-boankazo. Nisy tamin'izany ny fanapahana mofomamy lehibe ho marika fa mamy ny fiarahana tamin'ireo zoky olona, ho mamy ihany koa ny fandraisana ny taona vaovao ho taona zina lavitry ny aretina ary andrandra fanantenana vaovao ary hotolorana fahatserovana tsirairay avy ary arovava oriny ireo zoky olona. Tsy manadino ary tsy anadino velively ireo tena sahirana sy mahantra indrindra ireo zoky olona ety amin'ny boriboritany fahadimy ny fanantenana fahafisainka tarihan'ny ramatoa anitry ny alara olodina araka ny filamatra entiny manao hoe aza manao kely tsy mba mamindro ka fokotany maro no isitraka ny sakafo fanantenana izay fanao isan-taona indrindra moa rehefa akatoko ny fety toy izao mba iarahana amin'ny fety akoatra fampisakafoanana ireo tena mahantra toy ireo olona miaina manodidina ny zordira saika isan-kerinandro. Toy ny mahazatra indrindra moa fa akatoko ny krismasy sy ny taom-baovao ohatran'izao dia tsy adinonay fanantenana fahafisainky mihitsy izany zoky olona ety amin'ny boriboritany fahadimy izany. Izy ireo tokoa no ray aman-dreny no lohavina tapony loha tapony finosana ary tsy izay ihany fa anisan'ny ray aman-dreny tena sahirana ny zoky olona ety amin'ny boriboritany fahadimy ka noho izay indrindra dia misafidy ianao fety miaraka amin'izy ireo izahay androany ka atomboka eto manjakaray ny fanamarianay ny fety ny krismasy manjakaray 2B manjakaray 2D manjakaray 2C anoloranay sakafo ara-pahasalamana misy vary sy laoka tsy adino koa ny ranom-boankazo ary indrindra izao hitantsika izao ny mofo mamy lehibe izay fampizaranay eto ho marika fa ho mamy tokoa ny fiarahanay amin'izy ireo ho mamy ny andraisanay ny taona vaovao 2020 sy 2020. Ankoatran'izay dia misy koa ny souvenir atolotray azy ireo izay calendrier ho fahatsiarovana ho anazy tsirairay avy. Izao no natao moa zany dia mba iarahanay mifaly ho an'ny boriboritany fahadimy. Tsy adino ihany koa ny andrarosoa ny vahoaka amin'izao akatoky ny taona vaovao izao. Nampiseho ny fankasitrahany feno ny zoky olona. Rarosoa ny vahoaka malagasy rehetra izay fanantenana fahafisainky indrindra moa ny ety amin'ny boriboritany fahadimy mba samy ianao fety sambatra mba ho tratry ny taona 2020 sy 2020 mba ho taona zina amin'izay dia mba ho taona ny fanantenana vaovao. Andro lehibe manandanja tamin'ireo zoky olona tokoa io andro io niara-ny hira ny faly ary ny korana tamin'ny foka dia masoandro matsy no nampalahelo. Mpianatra ao amin'ny EPP sy CEG soa mandrakizay miisa 560 no nisitraka ny fanampiana ara-tsakafo avy amin'ireo ankizy mpianatra avy amin'ny sekoly lycée français sy Clairefontaine monina eny Ivanitra. Ity hetsika ity dia nataon'izy ireo ihany koa ho fanampiana ireo ankizy sahirana amin'izao akatoko ny fety izao. Vola Ravoavy. Amin'izao ankatoko ny fety Noely izao dia tsy nanadindreo ankizy sahirana sy mpianatra ny mpianatra avy ao amin'ny sekoly lycée français sy Clairefontaine monina eny Ivandry. Mpianatra ao amin'ny EPP sy CEG soa mandrakizay miisa 560 no nisitraka ny fanampiana ara-tsakafo avy amin'izy ireo ny sabotsy teo. Andro zay mba zara mofomamy sy sakafo sy biscuit ho an'le ato amin'ny EPP soa mandrakizay satria tsika zany alohan'ny krismasy tsika dia tsy maintsy manao hoe fety sambatra daholo zany tsika menaka tady zay zany nane satria zay zany mipetraka eto Ivandry eto daholo zany zay dia zay zany nataon'le eto amin'ny EPP soa mandrakizay le antony nataon'le eto amin'ny EPP soa mandrakizay nomena an'le ankizy zany dia mofomamy dia sakafo vary sy laoka dia biscuit dia zay koa zany na me matériel na basket sy foot ho azy zareo. Eto zany dia classe CEG 3e makatraminy 6e makatraminy 3e dia misy renany koa le zazakely vitsykely le avy any an-dalana ireny zany tsy avato amin'le école ato fa le ankizy kely mangataka avy any an-dalana ireny. Zay zany dia efa manao an'lezy kokoa amin'le As Kids dia Brian aussi avec miaraka amin'ny famillany dia za zany matetika manao partage na biscuit en large bio indraindray isam-bolana zany.
tsy naladindreo olona rehetra nitondra anjara biriky nahafahana tanteraka izao asa soa izao reto mpianatra avy amin'ny lycée français sy Clairefontaine moniny ny Ivandry reto. Zay zany dia mba hisaotra ny ireo olona mba nanampanay tam'le vola sy le nanao le organisation any proviseur ny CEG sy an'ireo olona name vola kokoa tam'le cagnotte-nay le azo loatra tamin'ny letchi. Laza izy ireo fa hitondra hatrany fanohanana ny mpiarabelona indrindra ny ankizy na ao anatin'ny fety na ivelan'ny fety. Tonga marobe ireo mpanao gazety ny fety sy ny arany faly teny amin'ny akona Ambohidrazaka bypass ny sabotsy tontolo andro lasa teo fa namafisana sy firaisankina no tanjona tamin'ity hetsika iray ity. Atambatra ny hery amafisina ny firaisankina hoy Soavandriamarotafika nandritra ny fiara-mifety ny mpanao gazety teny amin'ny toerana fialamboly iray akona Ambohidrazaka teny amin'ny bypass ny sabotsy tontolo andro. Marobe ireo mpanao gazety no namaly ny antso ny mpikarakara. Dia ny hetsika izay atao androany mba hiarahantsika amin'ny faly tsy hoe tafavoaka atao anaty alitsika fa hiarahantsika amin'ny faly hoe anala ny taona ity ary aneo firaisankina sy hiara ifampirarisoa andraisana io taona vaovao io mba ho taona ampanjakana ny tena hoe fahalalantsika manao gazety amin'ny asa izay sahantsika ary mba ahafahan'ny fiarahamonina misy antsika nivelatra ary mitondra ny anjara birikintsika ao amin'izany tsika mpanao gazety dia ny irariana ny tohizany izany firaisankinantsika amin'ny endry zavatra tahaka izao satria betsaka amintsika ireo ny zokonjokony tsy dia malala loatra ny eo tenatena tsy dia mahafantatra loatra ny zandrany ka dia sehatra izao ahafahana mifankalala sy mifampafantatra. Iray ihany ny mpanao gazety fa zarazarain'ny andraikitra sy ny toeram-piasany tsiraray hoy Fetra Rakotondrasoa mpanao gazety no sady solom-bavambahoaka. Taona raiky amby roapolo sy roa arivo io tena taona isan'ny manan-danja amin'ny tontolo ny asa fanaovana gazety. Rahantsika mahafantatra fa efa manana lalàna vaovao tsika mifehy ny asa fanaovana gazety mandritra ny taona vaovao io zany no ametrahana an'ireo rafitra rehetrarehetra amin'ny takiny izay lalàna vaovao zay. Noho izay mila miara miombona, mila miara mientana ny mpanao gazety rehetrarehetra manerana Madagasikara afahantsika hoe mametraka an'izany rafitra vaovao takiny lalàna vaovao zany. Ny ady amin'ny fahalalahana isan'andro iny no atao. Ny irariana dia ny hoe ny fiombonana tahaka izao no ahafahana tena mahazo an'izay fahalalahana amin'ny tontolo ny asa fanaovana gazety izay. Ny masoandro mody teto no nampalahelo fa dia ny totorepika sy ny arany sakafo ny rehetra fotoana iray ny fankafantarany ny sampanao gazety ihany koa ity hetsika ity. Ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovenjafy miaraka amin'ny governoran'ny faritra Analamanga no mifandrimbona ao anatin'ny fanatanterahana ny famokarana ireo hazo aingam-paniry vola ravoavy sy tsira kotorsan. Atao fitaratra amin'ny famokarana ireo hazo aingam-paniry anisan'izany hazo Paulnia eny amin'ny Analamanga parka izay ao anatin' ny commune Ambalavao. Ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovenjafy miaraka amin'ny governorany faritra Analamanga no nifandrimbona tao anatin'ny fanatanterahana ity tetikasa ity ary natao androany teny amin'ny IKM Antsavola ny fanaovan-tsony ny fifanaraha-piaramiasa teo amin'ny governorany faritra Analamanga Rasomary Makahery sy ny ministra Dr Arnirina Bomiavitsy Avainal. Ny zava-dehibe ao anatiny dia ahitantsika ireo dingana rehetra fahita amin'ny resaka fikirakirana ny hazo zany hoe ho hitantsika ao zany ny karazana laboratoire izay azo anatsarana izany zanakazo maniry aingana izany. Misy ihany koa ny fambolena izany zany hoe tanin-janakazo ary misy ireo karazana vokatra azo amin'ny alalan'ny fampiasana na ny transformation an'ireo hazo ireo. Ny tanjontsika ary zava-dehibe amin'ny filoham-pirenena mantsy dia ny ampiseho ihany koa fa ny atao hoe ala dia tsy eo amin'ny resaka fiarovana ihany mahasarobidy azy fa eo amin'ny resaka sehampiariana zany hoe afaka mitondra asa ho an'ny mponina. Fantatsika ihany koa fa Madagasikara dia manana fahaiza-manao ahafantaran'izao tontolo izao antsika amin'ny fampiasana hazo. Ireo karazan-kazo ireo dia tena irariana mihitsy no ampiasaintsika eto Madagasikara ho ampiasain'ireo artisan rehefa misy ny fanandramana maro izay ataontsika amin'izao fotoana izao fa tena afaka ampiasaina mihitsy izy io zany anaovana sikotra ohatra toy ny fantatsika any amin'ny faritra Morony Mania iny dia mba ahitana zany ampisehoana an'izay hoe reto ny karazana haitao sy fahaiza-manao amin'ny hazo azontsika tohizana sy amafisina amin'ireo faritra maro misy an'izany sehampiariana zany.
vinavinaina any amin'ny fetin'ny paska araka amin'ny 20 no isokatra ho an'ny be sy ny maro ny parka analamanga ary ny toerana no ajariana manokana ampisehoana ny famokarana sy ny fanodrinana ireo azo aingam-paniry toy ny polovinia. Ary anisan'ny taoko hoe isaorana ny ramatoa minisitra sy ny ekipany ny safidy an'izay hoe eo amin'ny parka analamanga ny anaovana zay satria raha tonga eny zany olona miala voly dia mahafantatra koa le olona momba ny tontolo iainana raha ny teny madame ministre teo hoe ny polonia zany hoe misy laboratoire iny zany hoe tsy zavatra nyvolovolena fotsiny ety dia ny ray na mitsatoka fa nisy zavatra mivoaka amin'ny laboratoire zay i polonia moa ny anisan'ny tena isy eny dia zava-dehibe na ny ataoko hoe ny any tanora na ny olona zay tsitika mino fa liana koa le olona hijery an'izany vitrine zay ho atao nataon'ny ministera sy ny voalohany rajoely zany mba afantaran'ny rehetra azy hoe ahoana tokoa zay zany sehatra famboleny zany amin'ny heritaona amin'ny volana me tokanatsika io ary tena manara-penitra ary afaka tsidian'ny olona alohan'ny parka zany eritreretintsika hotokanana ataontsika tena manara-penitra mbola misy moa ny apelidao fa ny olona zay tantana izy io ataontsika mangararana ny olona mitantana izy io ataontsika ny olona tena professionnel ary tena kajy ny fananam-panjakana mba tsy hoe vita tsara tarela izy zao dia afaka kelikely dia miratsy ny zavatra zay atao araka tena mifolofony io hoe zavatra lovahijafy zay zavatra apetratsika dia olona professionnel koa nasitsika hitantana an'io avao. Ny eo anivon'ny faritra analamanga izay nanamafy fa zava-dehibe ho azy ireo ny fiarovana ny tontolo iainana ary ny tetikasa rehetra tanterahana ao anatin'izany moa ny fanamboarana ny fotodrafitrasa toy ny lalana dia tanterahana avokoa ao anatin'ny fanajana ny tontolo iainana ary anaraka ireo vaovao ara-panatanjahantena indray isika izao tsara ny vokatra ho an'ny fédérationna malagasy ny taranja karaté nandritry ny fiadiana ny ho tompon-dakan'ny Afrika teo amin'ny Qatar. Fifananana nampitaindavitra nandrobaka medaly 8 i Madagasikara. Norbert Rakotomalala. Medaly volamena 4 sy volafotsy 3 Aurélie Moray no azon'i Madagasikara nandritry ny fiadiana ny ho tompon-dakan'ny Afrika eo amin'ny taranja karaté. Kata ampitaindavitra noho ny faninanana ary anasary vidéo ny kata ataon'ny ankizy tsirairay dia iny no alefany amin'ny mpitsara eo anivon'ny Confédération africaine ny taranja karaté. Piatroka misy 740 no solitenan'i Madagasikara tamin'ity fifananana ampitaindavitra ity ho an'ny sokajy latsaky ny 420 taona. Tozao ary ny vokatra nandropaka medaly volamena izy 4 mianada Miarintso 13 taona, Brandi 10 taona, Mathieu 20 taona, Amanda 13 taona. Nazo medaly volafotsy kosa Noah 10 taona, Alicia 12 taona, Noah 20 taona ary nandropaka medaly Alimo i Raissa. Nahazo medaly Alimo 4 isika malagasy tamin'ny fifananana teo amin'ny fiadiana ny ho tompon-dakan'ny Afrika 24 ho an'ny taranja judo sokajy senior izay notanterahana teto Madagasikara tao amin'ny lapan'ny kolontsaina sy fanatanjahantena Mahamasina ny 17 hatramin'ny 20 desambra lasa teo. Azo lazaina ho nampiakatra avo ny voninahitry Madagasikara ny taranja judo sady niarahaba ireo mpikatroka ny ministeran'ny tanora sy fanatanjahantena no nanamafy fa eo anilan'ny fédération sy ny mpanao fanatanjahantena mandrakariva.
omaly no notanterahina tetsy Mahamasina ny aiady ny arahany Madagasikara sy Senegal. Maro ireo karazana aiady naseho tamin'izany toy ny kung fu, ny karaté, ny taekwondo, ny kickboxing sy ny maro hafa koa. Anisany nisongadina tamin'izany ny fampisehoana kung fu izay nataony Ibrahim Gueye. Tady Baovao. Ny masoandro nodiny nampalahelo omaly tetsy Mahamasina nandritry ny fampisehoana aiady ny arahany Madagasikara sy Senegal. Ilay Sénégalais Ibrahim Gueye no angadina nanany ity hetsika ity. Nandray anjara tamin'ny hetsika ny karazana aiady maro toy ny kung fu, ny karaté, ny taekwondo, ny kickboxing ary ny taibo. Anisany nisongadina tamin'izany ny fampisehoana kung fu izay nataony Ibrahim Gueye. Izy dia mpiangaly aiady izay niofana manokana momba ny kung fu tany amin'ireo maître Shaolin. Nandray anjara avokoa na ny ankizy na ny lehibe hitantaratra tamin'ny fampisehoana omaly fa efa avolenta tokoa ny fiangaliana ny aiady eto Madagasikara. Santatra ihany ity omaly ity fa mbola ho maro ireo karazana fampisehoana izay mbola ho karakaraina. Dia iny vaovao ara-panatanjahantena ihany koa no entiko manakatona ny fampahalalam-baovao amin'ity takariva ity. Ankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Ankasitrahana ihany koa ny mahena izay hitantsika ery tamena ny karakara ny taovolo sy ny tarehy tamin'ity anio ity. Manome fotoananao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.